Mofonaina isan'andro, atolotry ny Mpitandrina RAKOTONAVALONA Maholy. Mirahaba antsika rehefa malala tratra ity Sabotsy faharoapolo ny volana Janoary ity. Ny Mofonaina volahatra ao antsika dia ny boky faharoan'ny Samoela faharoa toko faharoa amby roapolo, Samoela faharoa toko faharoa amby roapolo andinin'ny fahavalo ka hatramin'ny andinin'ny faharoapolo, Samoela faharoa toko faharoa amby roapolo andinin'ny fahavalo ka hatramin'ny faharoapolo. Vakitsika amin'ny anaran'i Jesosy. Dia niozongozona sy niorohoro ny tany, ary ny fiorenan'ny lanitra niorohoro. Niozongozona ireo satria desitra Jehova. Nisy setroka ny savona teo am-bavoriny, ary afo teo amin'ny vavany no nandevona ka nisy vainafo nidedadeda teo aminy. Dia naondra ny lanitra ka nidina izy, ary aisy-pitony teo ambanin'ny tongony. Dia nitaingina kerubim izy ka nanidina eniny sy eo teo amin'ny ela-drivotra izy. Efa nanao ny maizina ho trano manodidina azy izy, dia fivorian-drano sy rahona matevina. Ary avy teo amin'ny famirapiratana teo anatrehany nisy vainafo midedadeda. Dia nampikotrika tany an-danitra Jehova, niavo indrindra ny loham-peo. Dia nandefa sanatsipika izy ka nampiela ny fahavaloko, ary nampandeha elatra ka nampifanaritaka azy. Dia hita ny fitoeran'ny ranomasina, ary niseho ny fanambanin'ny tany noho ny teny mafy nataon'i Jehova, noho ny fofonain'ny vavoriny. Naninditra ny tany ambony izy ka nandray ahy, nanitona ahy niala tamin'ny rano be izy, namonjy ahy tamin'ny fahavaloko mahery izy, ary tamin'izay nankahalahy satria tsy lioko ireny. Nisaka an'ahy tamin'ny andro nahitako loza ireny, ary Jehova no niseho mpanohana. Dia nitondra ahy ho any amin'ny malalaka izy, namonjy ahy izy satria tiany ahy. Ray masonao, manamasinana amin'ny fahamarinana, teninao ny fahamarinana. Amen. Namonjy ahy izy satria tiany ahy. Teny nataon'i Davida ity Samoela faharoa toko faharoa amby roapolo ity, ary izany apahany amin'ny tenin'i Davida zany no etera mampahery anao ny hoe namonjy ahy izy satria tiany ahy. Tsory vavolombelona Davida, satria efa mamaraparana ny fotoana izay hitondrany izy io amin'io fotoana io, efa manafatrafatra ny Solomona zanany, dia manazava fa nandresy tamin'ny fahavalo, nandresy tamin'ny zavatra sarotra isan-karazany, dia miteny manao hoe namonjy ahy izy satria tiany ahy. Betsaka ny anton-javatra anazavan'ny olona ny fahombiazany, ary fisainana mety ho lalovan'ny maha olombelona rehetra zany no hoe mikaroka ny antony sy ny vokatra. Dia amin'izao andro antsika izao dia betsaka ny olona no manazava izay mety antony hoe zao no nahatonga voavonjy raha narary aho dia satria nisy mpitsabo mahay, raha nahita asa dia satria nianatra tsara, nahatsara fifandraisana, raha salama tsara dia satria nitandrina tamin'ny sakafo, na nitandrina tamin'ny ataontsika hoe ny fanatanjahantena na ny vatana, raha milamina tsara ara-panahy dia satria nitandrina, satria nazoto ny vavaka, satria nazoto namaky baiboly sy ny sisa rehetra. Izay ataontsika manao hoe mety ho fisainana olombelona tsotra fotsiny zao ny hoe miezaka manome fanazavana ny amin'izay zavatra mitranga iainana. Dia Davida nefa tsy ohatr'izay mihitsy. Davida dia manome fanazavana fa ny fandresen'ny vahavalony, ny fototry ny nahatafita azy teo amin'ny fiainana, dia satria tian'Andriamanitra izy. Satria tian'Andriamanitra izy. Tsisy antony mihitsy tokony ho nampandresen'Andriamanitra ny Davida, tsy hoe miavaka amin'ny olona rehetra Davida. Zay eo. Nampiavaka ny Davida dia satria izy tian'Andriamanitra, ary satria Andriamanitra
tia azy. Mampahiranao ary afaka ity Mofonaina ity ary de mampahiranao amin'ny lafin-javatra roa mazava tsara. Voalohany de zao, mahavonjy Andriamanitra. Mahavonjy Andriamanitra. Ity tononkira-panana ataon'i Davidy de mitanisa zava-mahagaga isan-karazany nataon'Andriamanitra tao amin'ny fiainan'ny mpanompony. Mahafinaritra ery le voambolana ampiasainy Davidy amina hoe de naondriny ny lanitra, de naondrik'Andriamanitra ny lanitra, ka nidiny izy andinin'ny 20 ary aispitony teo ambanin'ny tongony. Mamonjy Andriamanitra. Zany hoe tena etrin'Andriamanitra ny lanitra. Ny olona tsy afaka miakatra manakatra ny lanitra intsony satria mavesatry ny fahotana. Tsy ny olona ataontsika hoe kely no afaka misondrotra manakatra, fa ny lehibe no afaka midina manondrotra ny tsy afaka. Ary dia izay nataon'Andriamanitra eto, naondriny ny lanitra ho Davida. Zany hoe le voambolana hoe naondriny de hoe manakaiky amin'ny hoe tena ampidininy, tena etriny ny lanitra. Ary tsy izy Andriamanitra ihany fa nipony ny lanitra rehetra. Ny anjely Gabriela de hitantsika tonga nanompo, tonga nanatona ny olombelona nresaka tamin'ny Maria. Ireo anjely maro isan-karazany hitantsika ao amin'ny bokin'ny Apokalipsy, atsika ao amin'ny filazantsara-masina araky ny lioka, nresaka tamin'ny mpiandry-ondry. Re afaka malala naondrin'Andriamanitra ny lanitra mba hamonjy ianao, mba hamonjy atsika. Ary rehefa naondrik'Andriamanitra ny lanitra, zany hoe nampidininy ny lanitra, de tsy namantana afa-tsy haizina izy. Haizina ny novataniny lanitr'Andriamanitra teto amin'ity tany ity. Haiziny fahotana, haiziny fanaraviran'Andriamanitra, haiziny fireharehana, haiziny fiveran-teny ho zavatra, nefa koa haiziny ny fanamelohan-tena, nefa koa haiziny tsy fetezana hitraka hijery ny fahasoavan'Andriamanitra, haiziny tsindry azo lena ny fahotana, haiziny fatora ny fahotana, haiziny ny akivina. Zany no novatan'ilay lanitra zay naondrik'Andriamanitra. De hoy Davida hoe namonjy Andriamanitra. Hitantsika eo amin'ny tantaran'i Davida nge zany, nirenireny tany anefitra, efa hitan'i Davida zany hoe nirenireny zany. Dikany hoe nirenireny de zao, tsy mahafantatra intsony hoe aiza moa za zany Andriamanitra, inona no aviko, ahoana ny fiainako, nirenireny. Ary misy fotoana indrindra ho an'ireo ataontsika hoe matetika ho an'ny mpanao politika, de misy ilay atao hoe solitude des grands hommes. Zany hoe mandrakariva dia misy karazan-drazana atsapahan'ny olon-dehibe, ny olon-dehibe zany de ndraindray mahatsiaro hoe irery tahaka ny Davida. Misy fotoana ianao tsy jereny ny olona, misy fotoana ianao tsy hoe traversé ataontsika hoe du désert zay mety fa firesaky ny andavanandro fa tena mihitsy hoe tena hoe solitude, tena hoe misy fotoana irery ianao. Ary mandrakariva ny olon-dehibe io, tsy zakan'ny olona ny hevitriny, tsy tian'ny olona ny heviny, tsy tian'ny olona ny fomba fisainany, tsy azon'ny olona de avelan'ny olona irery, ilozan'ny olona irery. Nandalo an'izany ry Nelson Mandela, nandalo an'izany ry Abraham Lincoln, nandalo an'izany be de be reo olon-dehibe tao anatin'ny tantara, hitantsika hatrany amin'ny Sokraty aza. Nandalo hoe irery indrindra Jesoa. Jesoa raha moa de niteny hoe avelanareo irery. Misy fotoana atsapahantsika izay solitude, izay maha-irery zay. Ary Davida natsiaro an'izay, nanjenjena tany anefitra. Misy fotoana tena atsapahanao hoe irery manjenjena, velona ka velona, fa inona moa zany Andriamanitra ny ataoko, tsy fantatro ny tokony alehako. Misy fotoana atsapa andarovan'izany. Misy fotoana halan'ny olona tiana tahaka ny Davida. Arakaraky ny nanaovanao soa, arakaraky ny nanaovanao ny tsara ny tonga vao mainka itombony ny fahakalana. Nitrangy zany teo amin'ny Davida. Ary na de ny zanaka nalaoko ny kibo aza,
zanaka ny tezaina azy nivadika tahak'izay razony Davida tamin'ny Absaloma. Nivady aza naneso tahak'izay nataony Mikala tamin'ny Davida, nesony Mikala nge Davida. Iny dia ataon'ny mpanjaka tantara voalohany tonga 2:20. Hotsika manao hoe betsaka ny lalovan'ny Davida. Ary raha mamantatra tantaran'ny Davida ianao dia tsiary manao hoe mahavonjy Andriamanitra. Mahavonjy antsika Andriamanitra. Ravako malala. Mahavonjy Andriamanitra. Aza merikerika, manana finoana, manana fanantenana. Fa mpanompon'Andriamanitra izay fantatritsika teo amin'ny tantara no miteny an'izany eto Davida manao hoe mahavonjy izy. Efa naondry ny lanitra, efa tonga tetỳ amintsika Jesosy, efa notsahin'i Jesosy ny aiziny, efa nitsaha ny tongotr'Andriamanitra ny aiziny, ny aiziny fahotana, ny aiziny tsy fahombiazana, ny aiziny fahalainana, zany rehetrany de efa nitsahin'i Jesosy satria naondrika Andriamanitra ny lanitra, ary na de ny fahafatesana azy resy. De ahoana ianao mbola hitady famonjena amin'ny toeran-kafa indray na amin'ny zavatsafa indray, ao amin'Andriamanitra misy ny famonjena. Fa ny faharoa farany de hoe Davida manao hoe mahavonjy ny olona rehetra io Andriamanitra io. Asakasak'izay mbola mitady famonjena amin'ny toeran-kafa, maty antoka. Fa famonjena raisina fotsiny famonjen'Andriamanitra satria fahasoavana, memem-pona, finoana no andraisana zany famonjena zany. Raha manaiky ianao de ho hitanao ny voninahitr'Andriamanitra ho Jesosy. Koa raha mino ianao de ho hitanao ny voninahitra. Raha mankatoa anao de ho hitanao ny voninahitr'Andriamanitra. De meteza mino, meteza mankatoa, meteza manaiky de ho hitanao ny voninahitr'Andriamanitra. Fa mpamonjy izy. Fa ny faharotsika atao de zao, mamonjy Andriamanitra satria tia izy. Hoy Davida manao hoe novonjeny aho satria tiany aho. Satria tiany aho. Lay fomba fitansain'i Davida azy de zao, iaran'ilay fitiavan'Andriamanitra Davida. Davida dia iaran'ilay fitiavan'Andriamanitra. Am'izay fotoan'izay ilay fitiavana de toy ny fitaovana ary miatraika amin'ny Davida ny fitiavan'Andriamanitra. Izay fitiavan'Andriamanitra aktifa izay zany hoe fitiavan'Andriamanitra toy ny tsy hoe fitiavan'Andriamanitra tsy mietrika, fa fitiavan'Andriamanitra velona, fitiavan'Andriamanitra misy hery dinamika, izay le fitiavan'Andriamanitra terahin'i Davida eto. Andriamanitra zany raha tiantsika de zao, tsy hoe zany ianaka tianao e, de nangin'Andriamanitra. Fa rehefa tiantsika Andriamanitra de niasa izy, namonjy izy. Tsy hoe namela heloka ihany izy, fa nanavitra tamin'ny fahavalo izy. Izy manao hoe 2:30, tena andefa zanona tsipika izy ka nampiely ny fahavaloko ary nampandeha elatra ka nampifanaritaka azy. Zany hoe leo zana-tsipika be deaibe netiny Davida niady tamin'ny fahavalon'ireo de ekeny Davida fa tsy avy amin'ireo fa avy amin'Andriamanitra. Satria tian'Andriamanitra izy. Le avako Andriamanitra fitiavana. Ary te hanampy antsika mandrakariva izy, te hanampy anao izy, te hamonjy anao izy. Ahoana ny fomba andraisanao ny fitiavan'Andriamanitra amin'ny finoana. De matoky aza. Apetrao amin'Andriamanitra ny zavatra manahirana rehetra de mino azy. Avelao iseho amin'ny fiainanao ny voninahitr'Andriamanitra. Avelao hiasa mahery Andriamanitra. Avelao izy hitsofoka ao amin'ny fiainanao, fa efa naondriny, efa nampidininy ny lanitra, efa te hiditra ao amintsika izy hanamboatra ny fiainantsika. De matoky ara fa tian'Andriamanitra ianao ary te hamonjy izy fa tsy hitazana. Ivavakisika. Tompo misaotra anao zahay fa am'izao herinandro mifarana zao de ny teninao fa mpamonjy anao satria tianay. Fonjenao zahay satria tianao. Fonjenao tsy hoe satria tsara noho ny olona rehetra, fa ny vonjenao satria tianao. Mangay iay ny fahavalonay. Mangay iay zay rehetra tsy tianay. Mangay iay lay ratsy satria tianao zahay. Ny fitiavanao miasa mampandresy anay. Vavaka ary zay tombo am'izao herinandro mifara am'izao. Misaotra fa Andriamanitra tianay ianao, mamonjy anay ary tsy takatry ny sainay ny fomba fiasanao.
Vavakizay am'izay herinandro vaovaonomboka rapitso de ataovy miorona ny fitiavana anao zahay. Zay koa tompo ataovy tianao mihoatra ny zavatra rehetra. Ataovy mahay mamboraka fitiavana aminao Andriamanitra izahay satria rainay ianao, de miandry fitiavana aminay de diovy ny fonay mba ho tianao mandrakariva. De mampahireza ny tokantrano tsirairay. Misaotra amin'ny am'izay nomenao ny isam-batan'olona tamin'ity herinandro ty, jereo ireo marary, jereo ireo tsy salama, reo any amin'ny hopitaly any tokantrano. Ampahirezo reny rehetrareny fa ianao de milaza manao hoe mpamonjy mora azo amin'ny zava-manahirana isan-karazany, de mahavonjy ianao de sotrano reo manana ola na hady am-panahy Jesosy. Hoaiza moa zahay, ao aminao ihany misy ny fiainana. Tsy erikeriky zahay fa hitodika any aminao de meteza mamonjy anay satria tia anay ianao. Jereo ny tanindrazanay, jereo mba hiainanay finaritra ao anatin'ny fandriam-pahalemana sy ny fiadanana fahany filazantsara paritaka ho an'ny Madagasikara manontolo. De mitainay mandrakariva tompo, ary ataovy marina mandrakariva ny fandroatenanay sy ny finoana ianao. Saotra Jesosy. Amen.